antsika rehetra izay tonga eto amin'izao toeran'izao amin'ity alahady maraina ity fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy. Et nous saluons aussi tous nos frères et sœurs qui suivent le culte en ligne, que la paix de Jésus soit aussi sur vous. Zao fotoan'izao dia fotoana natokantsika hanomezana voninahitra an'Andriamanitra dia ndaontsika hiaraka hitsangana avy hatrany hiaraka hivavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra, hisaotra an' Jesosy ny amin'ny fitondrany sy ny fitantanany nahatonga anao soma tsara eto dia apetrakintsika belatany ihany koa ny fizotry ny fotoana rehetrarehetra amin'ity androany ity. Dia ndao hiaraka hivavaka avy hatrany ary sika. Andriamanitra rainay tsara indrindra mankasitraka anao zahay. Mankasitraka anao satria noho ny famindraponao, noho ny fitiavanao dia mbola velonayna soma tsara izahay. Tafavory eto amin'izao toerana masina izay misy ianao zao. Mino izahay fa eto ny fanatrehanao. Mino izahay Jesosy fa eto ny herinao. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Eto ianao androany satria matoky amin'ny teninao ianao. Tahionao ny fotoana rehetra. Ny firindrany zavatra rehetrarehetra dia efa eo am-pelantananao. Ny filaminana rehetrarehetra dia efa arindranao avokoa izany rehetrarehetra izany. Tahionao ny tsirairay avy. Vangionao ihany koa ny fony tsirairay avy fanahy masonao mba tena hatsapa, mba tena hatakatra izay sitrapon'Andriamanitra ho anay amin'ity androany ity. Ianao no miasa fanahy masina, ianao no mandrakotra n'izao fotoana izao. Ianao no mandrakotra ny olona tsirairay avy izay manana anjara eto anoloana eto. Ianao no mandrakotra ny fitaovana rehetrarehetra izay ampiasaina amin'ity androany ity. Ianao no mandamina ny tanany mpitendry rehetra izay hiasa amin'ity androany ity. Ianao fanahy masina no mametraka an'ilay atmosfera ny lanitra eto ary mitondra an'ilay herin'Andriamanitra, mitondra fanasitranana, mitondra fanafahana ho an'izao fotoana izao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovana an'izany vavaka izany. Amen. Halleluja. Araka ny teniko teo hoe izao fotoana izao dia fotoana natokantsika nomezantsika voninahitra an'Andriamanitra sa tsy izany ve? Marina hoe mety misy zavatra nanosika anao ny aingavy any an-trano hoe tena hitady an'Andriamanitra androany fa mila vahaolana na mila fanasitranana fa izao omeo voninahitra fotsiny Andriamanitra androany. Atolory azy ny dera, atolory an' Jesosy ny dera sy ny voninahitra satria izy ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka dia manatrika antsika eto izy androany mendrika an'izany izy sa tsy izany ve? Jésus le roi des rois est avec nous en ce matin. Il nous assiste, il assiste à ce culte et il est avec nous. Lui seul mérite la gloire. Alors, allons chanter pour lui. Ndaontsika hiaraka an' Jesosy andao ometsika azy ny voninahitra rehetra fa mendrika azy.
tena nataonao tamin'ny fonao rehetra ve le hira teo no saintsaininao ve ny tonony hoe inona daholo ny ao anatiny ny hirantsika teo dia manambara hoe Jesosy na dia izy ary le mpanjaka ny mpanjaka dia tonga tetỳ an-tany izy nampahoriana ho famonjena sy ho famonjenanao noho izany rehetrarehetra izany izy rehetra no mendrika ho deraina izy rehetra no mendrika homena voninahitra mihoatra lavitra noho izay olo manan-kaja mety ho fantatrao mety hoe président de la république ve mbola manan-kaja mihoatra noho izany Jesosy ny tsy fantatro ny directeur ampiasananao ve ny ministra anareo ve mihoatra lavitra noho izany Jesosy dia Jesosy eto manatrika antsika eto izy androany tsy haiko hoe azonao an-tsaina ve ny fahalebiazana izany hoe mpanjaka ny mpanjaka zany fa eto zany eto Jesosy androany dia akipio mahasonofinao dia ndao omentsika azy ny voninahitra rehetra omentsika azy ny dera rehetra satria mendrika an'izany izy aza vela ho varimbariany zavatra manodidina ianao fa mifantoha amin'i Jesosy omeo an'ilay tsara indrindra avy any aminao izy androany masina sy ny anjely rehetra miondrika andona Namarai, Nari, Nari,
Hainao ilay nantsiaina monja sakafo Ny zavatra voninahitra ho anao voninahitra ho anao metrika indrindrina hainao ilay niaritra ny mafy mahatonga anay anam-piadanana metrika omena voninahitra rehetra Avy aminao no miavy ny zavatra rehetra voninahitra ho anao metrika indrindrina metrika indrindrina satria efa anao hatramin'ny taloha zany anao ankehitriny ary anao mandrakizay dia averinay aminao toi seul soit la gloire reçois toute notre adoration reçois toute la louange La
gloire, car tu as fait de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Socha Jesús, miarapantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy izay efa tonga somatsara ato amin'ity toerana ity. Nous vous saluons tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, vous tous qui êtes assemblés ici. Arabaina toy izany ihany koa ianareo izay manaraka an'izao fotoam-pivavahana izao en ligne. Et nous saluons aussi tous les frères et sœurs qui nous suivent en ligne maintenant. Mitona anareo aho ny ino fa miaraka amintsika eto ilay Andriamanitra izay ivavahantsika. Je vous invite vraiment à croire que Dieu est parmi nous ici. Ary mitona anareo ihany koa aho ny hanompo azy amin'ny fonareo rehetra. Et je vous invite aussi à servir votre Dieu de tout votre cœur. Tsy mila olona manompo amin'ny fombafomba Andriamanitra fa olona manompo amin'ny fo no tadiavina. Dieu n'a pas besoin de gens qui viennent ici par habitude, mais vraiment de tout leur cœur. Mino fa raha hanompo an'Andriamanitra arak'izay fanentanana nataoko izay ianao dia anio ny voninahiny eo aminao izy. Et je crois vraiment que si vous venez servir Dieu de tout votre cœur, Dieu vous montrera sa gloire. Ary na dia ianareo izay manaraka izao fotoana izao en ligne azy dia inoko fa hovanginy ny fanan'Andriamanitra. Et vous aussi, chers frères et sœurs qui nous suivez en ligne, je crois que l'Esprit de Dieu vous visitera pleinement. Anokana fotoana azy isika amin'izao fotoana izao anaovana vavaka. Nous allons réserver maintenant un moment de prière, Satria raha sitrapony tompo dia andray fanasany tompo isika rehefa avy eo. car Dieu voulant, nous allons prendre part au repas du Seigneur après. Noho izany mila manokana ny fiainanao feno ho an'Andriamanitra ianao raha andray ny fanasany tompo. Et nous devons donc réserver toute notre vie à notre Seigneur si nous allons prendre part à cette table. Ilaina masinina eolatran'Andriamanitra ny fiainantsika rehetra. Nous devons sanctifier toutes les parties de notre vie. Fa raha ohatra ka manana toetra sy teom-panahy tsy araka an'Andriamanitra ianao ka mandray fanasany tompo, Car si nous avons des pensées ou un comportement indigne devant cette table du Seigneur, dia mazava ny voalazan'ny Baiboly fa hihinana sy sotro fanamelohana ianao. et nous allons prendre ce repas de façon indigne, telle que la Bible nous l'indique. Tsy izany ane nitrango eto amin'ity toerana ity. Et j'espère que ce ne sera pas Anao ça. vavaka isika anamasina fiainantsika. Nous allons maintenant prier pour sanctifier. Amafitsika fa ho an'Andriamanitra ny mombantsika rehetra. Nous allons affirmer que tout ce qui est en nous appartient à notre Tsy Dieu. androany ihany fa mandra-piavin'i Jesosy eny amin'ny rano lanitra. Non seulement aujourd'hui, mais jusqu'à l'arrivée de notre Seigneur dans les cieux. Anao vavaka ihany koa anefa isika androany. Nous allons aussi raffirmer notre prière. Tena manentana antsika anao vavaka amin'ny fontsika rehetra. Je vous le demande vraiment de tout notre cœur, Mba hitoetra ho tsy manatsiny amam-pondro eo anatran'Andriamanitra isika. que nous gardons une vie de sainteté devant notre Dieu. Satria manomana le fotoan-dehibe isika amin'ny sabotsy zao etsy amin'ny kianjan'ny Madarella. Car nous préparons aussi un grand événement pour ce samedi et ce dimanche. Dia amin'ny sabotsy zao sy amin'ny herinandroany hariva ny fotoan'ny dehibentsika eo amin'ny kianjan'ny Madarella. Et ce seront des croisades d'évangélisation que nous aurons chaque après-midi, les samedis et dimanches prochains. Mba tongatsika hahita fombiazana dia mitoanantsika ao mba tena anotena tsara ho an'ny tompo. Et pour que cela soit fructueux, je vous demande vraiment de vous sanctifier devant notre Seigneur. Anao hira anankiray isika vita ty hira ity tonga dia hiaraka hivavaka daholo sika rehetra tonga eto. Nous allons faire un chant d'adoration et juste après ça, nous allons faire cette prière. Aza manamaritena ianao. Ne te justifie pas devant ton Dieu. Aza resa toa zavatra maivana ny tsy nety nataonao teo anatran'Andriamanitra. Prends toute la considération des actes et des péchés que tu as fait Foka devant tena Dieu. anao fifonana ianao. Et repens-toi devant ton Seigneur. Ary tena hiverina amin'Andriamanitra zato isan-jato. Et reviens auprès de ton Dieu. Andaotsika anao hira anankiray o ny ran'i Jesosy vitsa hira izay dia anao vavaka isika. Nous allons faire cette adoration, le sang de Jésus, et nous allons faire la prière après. Amen.
Pandesiai. Lumana Fakai. Andao iaraka ivavakantsika rehetra. Nous allons prier en communion. Ho fanehoantsika firasatsaina dia nangana tanantsika mihitsy isika ho fanehoana fa vonona hitady an'Andriamanitra isika. Nous allons lever nos bras durant cette prière pour montrer que nous cherchons la face du Seigneur. Anatrika ny latabatra ny tompo isika ho iao ka dia amafiso mba ho an'Andriamanitra ny mombantsika rehetra. Nous allons prendre part devant la table du Seigneur. Je vous demande vraiment de vous préparer. Aoka ndray ny fanasan'ny tompo amin'ny fanamendrika ianao. Que chacun prenne ce repas du Seigneur aujourd'hui de façon digne. Miandratra fombiazana ihany koa isika amin'ilay croisade ataontsika ny asabotsy sy ny alahady izao. Nous allons aussi nous préparer à recevoir beaucoup de fruits pendant les croisades que nous allons faire samedi et dimanche. Ka dia aoka hivavaka tsara isika mba ho masina ho an'Andriamanitra. Que chacun se sanctifie devant notre Seigneur Dieu maintenant. Asandrato ny feonao amin'izao vavaka irantsika manao zao. Exprime-toi. Fais lever ta prière, cher ton Dieu. Jesu itianao, Jesu itianao, Jesu itianao, itianao.
jesosy ndray toy zahay jesosy ndray toy zahay samy makatoerany avokotsika rehetra Que chacun regagne sa place maintenant. amin'izao fotoana zao tsika dia roso hitondra ny fanatitra ho an'andriamanitra Maintenant, nous allons apporter les offrandes pour notre Dieu. mahakasika any amin'izany a dia mampirisika anareo aho mba hanana finoana fa rehefa manome isika araka ny volasan'ny baiboly dia izy kosa hanome antsika mihoatra no zay efa nomentsika. Au sujet des offrandes, je vous rappelle que la Bible nous dit, lorsque nous donnons, Dieu nous donnera en retour au-delà de ce que nous avons apporté. aoka tsy ho takany iadama sy eva ianao Je vous invite vraiment à ne pas ressembler comme Adam et Ève. hoe olon'andriamanitra ianao kanefa mirorosaina manoloana ny teny nataon'andriamanitra. Tu es un enfant du Seigneur, mais tu doutes encore de la parole de Dieu. Fa ny feon'ny devoly indray no raisinao ho marina. Car c'est la voix du diable que Adam et Ève ont entendue. aoka tsy ho amin'izany isika fiangonana. Je vous invite vraiment à ne pas être comme ça. Hoy ny baiboly manao hoe raha mino sy makatoy ianao dia ho tahin'andriamanitra. Car la Bible nous dit, lorsque nous croyons et nous obéissons à la parole, Dieu nous bénira. Koa amin'ny anaran'i Jesosy amaky antsika rehetra ny fanan'andriamanitra ka lasa olona mino sy makatoy tokoa isika. Et au nom de Jésus, je prie que le Saint-Esprit vienne vous visiter pour que nous tous nous ayons la foi pour obéir à la parole. Dia androsantsika hitondra ny ampahafolokarena Nous allons donc venir apporter la dîme dia ho tatazana eny toerana ny fanatitra fanaontsika mazatra. et pour les offrandes, elles seront collectées à notre place comme nous le faisons. Dia androany no alady voalohany volana fotoana natokantsika amerenana n'ilay raky dehibe lay valopy zay efa nozaraina tamintsika. Et chaque premier dimanche du mois, nous venons apporter aussi l'offrande spéciale avec l'enveloppe qui a été réservée. Tataza manokana zany a lay valopy raky dehibe misy ny fandraisanao anjara. Et cette enveloppe spéciale sera collectée après l'offrande. Mandroso antsika tompoko zay tolony ampahafolokarena mandroso ety anoloana ao anatin'izany dia hotoizantsika ny fampona amin'ny alalan'ny hira. Nous pouvons avancer maintenant pour apporter les dîmes. Nous allons le faire dans la louange et l'adoration.
siaza mandrakiza hanao ny tena ry mpanjakanay mitoera ny fanaina miondrikeo atongotra ondraiza hanao ny tena siaza mandrakiza mitoetra tsy mananaya fiadanana ny fanahy hanova fiainana ratriza hanilana toetra tsy mananaya feno fiadanana ny fanahy hanova fiainana ratriza hanao ny tera ry mpanjakanay mitoera ny fanahinay miondrikeo atongotra ondraiza hanao ny tera siaza mandrakiza hanao ny tera ry mpanjakanay mitoera ny fanahinay miondrikeo atongotra ondraiza hanao ny tera siaza mandrakiza hanao ny tera siaza mandrakiza hanao ny tera siaza mandrakiza Dia ao anatin'izany dia ho tatazana ny Jacques DB. Nous allons maintenant collecter l'enveloppe spéciale, tout cela dans un chant. Sidera, laza sieri, uanao ray mandrakiza iolondrehetra sy ny tontolo miondrikeo anatreana eratany sy lanitra dia ambara fa tompony voninahitra ranao misandrata mandrakiza raha eo ny fanjakanao tsy ora fa mandrakiza saotra sidera laza sieri uanao ray mandrakiza iolondrehetra sy ny tontolo miondrikeo anatreana eratany sy lanitra dia ambara fa tompony voninahitra ranao misandrata mandrakiza raha eo ny fanjakanao tsy ora fa mandrakiza
tonga amin'ny fotoana zay anambarana ny tenin'Andriamanitra ny tenako androany. Nous arrivons maintenant au moment d'annoncer la parole de Dieu. Ny lohatenin'ny afatra entiko anareo dia izao. Le thème du message aujourd'hui, c'est ceci. Tsy ny olona rehetra no ekena hiditra ao an-danitra. Tous ne seront pas admis à entrer au ciel. Andaovaka itsika ny Matthieu 7:1-20 ka hatramin'ny 7:20. Lisons Matthieu chapitre 7, versets 21 à 23. Toy izao ny voasoratra vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit, nous lisons au nom de Jésus. Samy mihaino tsara. Écoutez bien. Tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra fanjakan'ny lanitra fa zay manao sitrapony raiko zay any an-danitra. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père céleste. Andiny 7:20 Maro no anao amiko amin'izany andro zany hoe tompoko tsy efa naminany tamin'ny anaranao faizahay ary tsy efa namoaka démonie tamin'ny anaranao faizahay ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao faizahay ary dia ambarako amin'ny maromarina hoe tsy mba fantatra akory ianareo hatrizay miala amiko ianareo mpanao meloka. Versets 22 et 23. Beaucoup me diront en ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons en ton nom? N'avons-nous pas fait beaucoup de miracles en ton nom? Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Éloignez-vous de moi, vous qui commettez le mal. Averiko nefa ny lohahevitra ny fampianarana androany dia izao. Je répète encore le thème d'aujourd'hui. Tsy ny olona rehetra no ekena hiditra ao an-danitra ho ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Tous ne seront pas admis à entrer au ciel dans la vie éternelle. Ry fiangonana rehetra manarika ity fotoan-dehibe ity. Chère assemblée qui assistez à ce grand culte, Manao ahoana ny toe-panahinao amin'izao vaninandro farany izao. comment sont tes attitudes en ces derniers jours? Efa manana n'ilay toe-panahy akasitran'Andriamanitra tokoa ve ianao? Est-ce que tu as déjà l'attitude qui est conforme à la volonté de Dieu? Sa mbola ilay toe-panahin'ny olona pino matory ny toe-panahinao? Ou bien est-ce que tu as des attitudes de croyants qui dorment encore? Sa sanatria mbola ny toe-panahin'ny olona zao tontolo zao ihany koa no mbola toe-panahinao? Ou bien est-ce que tu as encore les attitudes des gens de ce monde? Dia zao ihany koa tompoko. Écoutez bien ceci. Rehefa tapitra ny fivaniananao eto ambony ty tany ity, manao ahoana ny aminao? Après ton passage sur cette terre, qu'en sera-t-il de toi? Mananantoka ny hiditra ao an-danitra ao amin'izay misy an'i Jesosy tokoa ve ianao? Est-ce que tu as l'assurance d'entrer au ciel là où se trouve Jésus? Tsy izany mantsy fa ilay teny novakianantsika teo dia mananatra antsika olon'Andriamanitra rehetra. Parce que la parole que nous avons lue tout à l'heure nous enseigne tous à nous qui sommes le peuple de Dieu. Jesosy amintsika rehetra toka eto. Jésus nous dit à tous qui sommes ici, Tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa zay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra ihany. ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père céleste. Tsy izay rehetra milaza ny tenany ho mpivavaka be akory dia ekena hiditra ao amin'ilay fiainana mandrakizay ho Jesosy fa zay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra ihany. Ceux qui se disent croyants n'entreront pas tous dans la vie éternelle, dit Jésus, mais seulement ceux qui font la volonté de mon Père céleste. Tandremo tokoa ry avana malala toga eto a. Écoutez bien, bien-aimé qui est ici. Aza mamita tena mihitsy ianao. Ne te trompe pas par de faux raisonnements. Aza manamary tena ihany koa ianao. Ne te justifie pas non plus. Tsy ny olona rehetra milaza azy ho kristianina ho iaho na ny olona rehetra milaza azy ho vavaka be no ekena hitsena tsy Jesosy eny amin'ny raha lanitra tsy ihany. Tous ceux qui se disent chrétiens ou croyants ne rencontreront pas tous Jésus dans les nuées des cieux. Tsy ny olona rehetra milaza azy ho kristianina na milaza azy ho bavaka be no ekena hiditra ao an-danitra ho ao amin'ilay fiainana mandrakizay tsy ihany. Tous ceux qui se disent chrétiens ou croyants n'entreront pas tous dans la vie éternelle, non. Mazava be mihitsy ilay teny nataon'i Jesosy teo. La parole de Jésus est claire.
averiko indray Matthieu toko fafito andiny faraika amby roapolo. Je répète encore Matthieu chapitre 7 verset 21. Tsy izy rehetra manao amiko hoe tompoko no ekena hitsena Jesosy any amin'ny ranolanitra na hoe ekena hita ao an-danitra ho ao amin'ilay fiana mandrakizay fa zay manao sitrapon'Andriamanitra raiky ihany. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux ou dans la vie éternelle, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père céleste. Tsaroko ny tantaran'ireo zanak'Israely. Souviens-toi de l'histoire des Israélites. Ampatsahiviko anareo ny tantaran'izy ireo. Je vous rappelle leur histoire. Ny zanak'Israely rehetra dia noafan'Andriamanitra niala tao Egypta daholo. Dieu a délivré tous les Israélites du pays d'Égypte. Izy rehetra nanaovan'Andriamanitra teny fikasana hoe natao andovany tany tondra-dronono sy tantely daholo. Dieu leur a donné à tous la promesse d'hériter le pays où se trouve le lait et le miel. Ary araka voalaza Baiboly dia niaraka tamin'izy ireo foan'Andriamanitra rehefa niala tany Egypta ka hoe ho any amin'ilay tany tondra-dronono. Et selon ce qui est écrit dans la Bible, Dieu était toujours avec eux à partir du moment où ils ont quitté l'Égypte jusqu'au pays où coule le lait et le miel. Na tamin'ny andro na tamin'ny alina dia niaraka tamin'izy ireo foan'Andriamanitra. Le jour et la nuit, Dieu les accompagnait toujours. Tsy namela azy ireo ho rery zany ny tomp'Andriamanitra. Le Seigneur Dieu ne les a jamais abandonnés. Zao no voalaza amin'ny Exodosy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fa raika amby roapolo sy ny faharoa amby roapolo. Voici ce qui est écrit dans Exode chapitre 13 versets 21 et 22. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy lay teny. Ary Jehovah nandeha teo anoloany tamin'ny andro rahona ratoandro hitaridalana azy ary tamin'ny andro hafo no ny alina ho fahazavana ho azy andehanany andro amanalina. Ary ny andro rahona tsy niala teo anoloan'ny olona ratoandro na ny andro hafo no ny alina. L'Éternel allait devant eux le jour dans une colonne de nuée pour les guider sur leur chemin et la nuit dans une colonne de feu pour les éclairer afin qu'ils puissent marcher jour et nuit. La colonne de nuée ne se retirait pas de devant le peuple pendant le jour, ni la colonne de feu pendant la nuit. Littéralement, les Israélites étaient dans les mains de Dieu. Les yeux de Dieu les fixaient jour et nuit. Et malgré cela, tous les Israélites ne sont pas entrés dans le pays où coule le lait et le miel. Je répète encore, tous les Israélites étaient délivrés du pays d'Égypte. Dieu a donné la même promesse à tous les Israélites. Dieu a guidé les Israélites de la même manière. Mais la plupart des Israélites n'étaient pas agréables à Dieu. Seuls peu parmi les Israélites ont été admis à entrer dans le pays où coule le lait et le miel. Écoutez bien ce que Dieu a dit pour vous dire que seuls peu de personnes ont été admises dans le pays de Canaan. Amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny andininy faharoa amby telopolo. Nous allons lire Nombre chapitre 14 versets 28 à 32. Toy izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Lazao aminy hoe raha velona koa aho Jehovah dia arak'izay nolazainareo teo anatrehako no ataoko aminareo. Ety amin'ity hevitra ity no hiapatra para fatinareo ary ianareo rehetra izay voalamina
araka ny nanosananareo dia ny hatramin'ny 20 taona no miakatra zay efa monmonina tamiko dia tsy ho tonga mihitsy any amin'ny tany izay nanangalako tanana amponenana anareo afa-tsy Kaleba zanaky Jefone sy Joshua zanaky Nona ihany. Annonce-leur, aussi vrai que je suis vivant, déclare l'Éternel, je vous ferai exactement ce que je vous ai entendu dire. Vos cadavres tomberont dans ce désert. Vous tous, dont on a fait le dénombrement, en vous comptant depuis l'âge de 20 ans et au-dessus, et qui avez murmuré contre moi, vous n'entrerez pas dans le pays que j'avais juré de vous faire habiter. Aucun de vous n'y entrera, excepté Caleb, fils de Jephuné, et Josué, fils de Nun. Mazava be ny voasoratra tompoko. Ce qui est écrit est clair. Na dia efa nanao fianianana taminareo azaho hoy Andriamanitra. Même si j'ai juré, a dit Dieu, Na dia efa nanangatanana azaho fa omeko anareo ny tany tondra-drono sy tantely. même si j'ai levé la main pour vous donner le pays où coule le lait et le miel, Dia tsy ekeko ampidirina amin'izany toeran'izany ny akamaroanareo. je n'accepte pas que la plupart d'entre vous entrent dans ce lieu. Fa ny olombetsy aminareo ihany no ekeko ho ampidirina ho ao amin'izany toerana izany. Mais seuls peu d'entre vous seront admis dans ce lieu. Ry fiangonana manatrika an'ity fotoan-dehibe ity. Chère assemblée présente à ce grand culte, Tsy efa fataka izany no hitranga amin'ny fotoana hiaviany Jesosy eny amin'ny raolanitra. la même chose arrivera au retour de Jésus dans les nuées du ciel. Tsy hoe litsolo matsy dia ho avy eny amin'ny raolanitra Jesosy. Parce que Jésus arrivera bientôt dans les nuées du ciel. Efa tanteraka amin'ny ankapobeny rehefa mantarana manambara ny fiaviany Jesosy. Tous les signes qui annoncent le retour de Jésus se sont déjà réalisés pour la plupart. Amin'ny fotoana hiaviany Jesosy dia ampiakatra andreo olony ny tompoandriamanitra mba hitsainany Jesosy. À l'avènement de Jésus, le Seigneur va enlever son peuple pour aller à la rencontre de Jésus. Ara-piditra ny olony ao an-danitra ho ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Et faire entrer son peuple dans le ciel pour la vie éternelle. Zava-misy anefa dia izao. Ce qui se passe, c'est ceci. Possible hitranga ity ambarako aminareo ity. C'est possible que ceci se réalise. Amin'izany fotoana izany dia maro amin'ny kristianina, maro amin'ireo mpivavaka no tsika an'Andriamanitra hitsaina Jesosy eny amin'ny raolanitra. En ce temps-là, beaucoup de chrétiens et beaucoup de croyants ne seront pas admis à aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Ary tsika an'Andriamanitra ihany koa hiditra ao an-danitra ho ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Et Dieu ne les acceptera pas dans le ciel pour la vie éternelle. Fandavana no ataon'Andriamanitra aminy. C'est Dieu qui l'annonce. Mazava be le teny nataon'i Jesosy hoe tsy izy rehetra manao amiko hoe tompoko no ekena hitsaina Jesosy eny amin'ny raolanitra. Ce que Jésus a dit est clair. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur ne seront pas tous admis à aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Tsy izy rehetra manao amiko hoe tompoko no ekena hiditra ao an-danitra ho any amin'ilay fiainana mandrakizay. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le ciel, dans la vie éternelle. Misy ny ekena hiakatra hitsaina Jesosy. Certains seront acceptés pour aller à la rencontre Fa de misy Jésus. amin'ny kristianina kosa no ajanona ho avela eto ambony tany ity ihany. Mais certains chrétiens seront laissés sur cette terre. Ry fiangonana manarika ity fotoana ity. Chère assemblée qui assistez à ce culte, Ry namana rehetra tonga eto. chers amis présents, Dinio sy fantaro ny mombanao. Sao sanatria ka nisan'ireo olona na nisan'ireo mpino tsy ekena hitsaina Jesosy eny amin'ny raolanitra ianao. observe bien ce qui te concerne au cas où tu serais parmi les croyants ou les chrétiens qui ne pourront pas aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Tsy nekena niditra tao amin'ilay tany Kanana ny zanak'Israely satria ratsy ny toem-panahiny teo anatrehan'Andriamanitra. Les Israélites n'étaient pas admis à entrer dans le pays de Canaan parce qu'ils avaient un mauvais comportement devant Dieu. Arabaka teny tena ratsy ny toetrany, tena ratsy ny toem-panahiny zanak'Israely. Littéralement, les Israélites avaient un mauvais caractère et un mauvais comportement. Satria voalaza amin'ny Baiboly fa dia
fony izy ireo niala tany Egypta nitoto ho any amin'ilay tany todradrony sy tantely. Parce que la Bible dit que quand ils ont quitté le pays d'Égypte pour aller vers le pays où coule le lait et le miel, dia tsy nitsahatra ny monomonina tamin'Andriamanitra ny zanak'Israely. les Israélites n'arrêtaient pas de murmurer contre Dieu. Tsy nakasitraka ny fitondran'Andriamanitra sy ny fitantanan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Ils n'approuvaient pas la conduite de Dieu. Amin'izy ireo Andriamanitra indray ny diso fa ry zareo no marina. Selon eux, c'est Dieu qui avait tort et ils avaient raison. Amin'izy ireo Andriamanitra tsy mahay mitondra ny olony fa ry zareo ny tena mahay. Selon eux, Dieu ne sait pas conduire son peuple, mais c'est eux qui le savent. Tsy nafalan'Andriamanitra zany toetra sy toepanahy nananan'ireo zanak'Israely zany. Dieu n'a pas apprécié le caractère et le comportement des Israélites. Ankoatran'izany tsy manam-pinoana ny teny nataon'Andriamanitra ihany koa ny zanak'Israely. À part cela, les Israélites ne croyaient pas en parole de Dieu. Zay teny rehetra lazain'Andriamanitra amin'izy ireo dia tsy marina. Selon eux, tout ce que Dieu disait n'était pas vrai. Ary ny navita nandahan'Andriamanitra mihitsy ny zanak'Israely. Et les Israélites ont vraiment osé renier Dieu. Toe-panahy ratsy amin'Andriamanitra izany ry havana malala tonga eto. Ce sont de mauvais comportements devant Dieu, bien-aimés. Ary zany no antony natonga n'Andriamanitra nanapa-kevitra fa na dia efa nanangatanana zaho fa ianareo zanak'Israely dia omeko ilay tany todradrony sy tantely dia tsy avelako hiditra andray ianareo. Et c'est pourquoi Dieu a décidé que même si j'ai juré de donner le pays où coule le lait et le miel aux Israélites, je ne vous ferai pas entrer dans ce pays. No zany mananatra antsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity androandroany ity. Alors la parole de Dieu nous enseigne aujourd'hui. Aoko tsara toetra eo letran'Andriamanitra ianao. Et un bon caractère devant Dieu. Aoko tsara toe-panahy ihany koa ianao. Et un bon comportement. Oka hitoetra olon'Andriamanitra akasitrahan'Andriamanitra isan'andro san'andro ianao. Sois un homme ou une femme de Dieu agréable à Dieu chaque jour. Atao dia vakitsika ny Korintiana voalohany toko 10 ka hatramin'ny 15. Nous allons lire 1 Corinthiens chapitre 10 versets 1 à 5. Fa tsy tiako tsy fantatrareo rahalahy fa ny razantsika rehetra dia tamban'ny rahona ary izy rehetra namaky ny ranomasina. Ary izy rehetra dia natao batisa ho amin'ny sesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina. Ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray ihany. Ary izy rehetra nisotro ny fisotro-panahy iray ihany fa nisotro tamin'ny vatolampy-fanahy izay nanaraka azy izy ary Kristy zany vatolampy izany. Kanefa io 5 io. Kanefa ny akabiazany dia tsy sitrak'Andriamanitra fa naringana tany an'hevitra avokoa. Frères et sœurs, je ne veux pas vous laisser ignorer que nos ancêtres ont tous été sous la nuée et qu'ils ont tous passé à travers la mer. Ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Ils ont tous mangé la même nourriture spirituelle et ils ont tous bu la même boisson spirituelle. En effet, ils buvaient à un rocher spirituel qui les accompagnait et ce rocher était Christ. Mais la plupart d'entre eux n'ont pas été approuvés par Dieu puisqu'ils sont morts dans le désert. Cette histoire est écrite pour nous enseigner, nous tous qui sommes ici. Il n'y avait pas de distinction pour les Israélites en ce temps-là. Selon ce qui est écrit, tous étaient sous la nuée. Tous ont traversé la mer. Tous étaient baptisés en Moïse sous la nuée et sur la mer. Dieu a conduit les Israélites de la même manière. Tous ont mangé la même nourriture spirituelle. Tous ont bu la même boisson spirituelle. Mais il est écrit au verset 5 que la plupart n'étaient pas approuvés par Dieu.
et ils ont péri dans le désert. Fa olombe tsy any no leken'Andriamanitra nampidirina tao amin'ilay tany todra-drono sy tantely. Seuls peu de personnes étaient admis à entrer dans le pays où coule le lait et le miel. Ka dia hoy aho hoe mitandrema daholo tsika rehetra tonga eto. Alors je vous dis, soyez tous vigilants, vous tous qui êtes ici. Aza mamita tena isika. Ne nous trompons pas par de faux Aza raisonnements. manamary tena isika. Ne nous justifions pas So sanatria ka ho diso fanantenana. au cas où nous allons avoir de faux espoirs. Fa raha vakitsika tsara ny teny nataon'i Jesosy ao amin'ny Matthieu 7:1-8 ka hatramin'ny 7:7. Car si nous lisons bien ce que Jésus a dit au Matthieu chapitre 7, versets 21 à 23, dia ho be dia be amin'ny olon'Andriamanitra no diso fanantenana. plusieurs personnes parmi le peuple de Dieu auront Andao de dia faux vakitsika espoirs. ilay teny e. Nous allons relire la Tsy izay parole. rehetra manao amiko hoe tompoko no hitra fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapondraiky io izay ny an-danitra. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père céleste. Dia arao tsara ny voalazan'ny olona eo amin'ny 2:20. Écoutez bien ce qui est écrit au verset Ho 22. Jesosy, Jésus a dit, maro no anao amiko amin'izany andro izany hoe tompoko tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay, tsy efa namoaka démonie tamin'ny anaranao va izahay, ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay. il est écrit, beaucoup me diront en ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons en ton nom? N'avons-nous pas fait beaucoup de miracles en ton nom? Dia amin'ny 2:17 dia zao no ambaran'i Jesosy. Au verset 23, voici ce que Jésus a Tsy dit. mba fantatra kory ianareo hatrizay hatray miala amiko ianareo mpanao meloka. Je ne vous ai jamais connu, éloignez-vous de moi, vous qui commettez le mal. Ry havana malala manaraka ity fotoan-dehibe ity. Bien-aimé qui assistait à ce grand culte, Fatary ny toetranao sy ny toepanahinao. connais bien ton caractère et ton Fatary ny comportement. mombanao rehetra. Connais bien ce qui te concerne. So sanatria ka anisan'ireo olona lavina tsy mahazo mitsenina Jesosy eny amin'irao ny lanitra ianao. Au cas où tu serais parmi les personnes qui ne seront pas admis à entrer dans la vie éternelle. Marina zany tena ambarako amin'ny aroa zany. Cette parole est vraie. Tena marina zany ry havana. Cette parole est vraiment Eny vraie. hoe nge ny fanazavana nataon'i Jesosy entina manambara fa maro amin'ny olon'Andriamanitra no tsy ekena hitsena Jesosy eny amin'irao ny lanitra. Écoutez bien l'explication de Jésus qui annonce que beaucoup de personnes ne seront pas admis à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Ary tsy ekena ihany koa ny hiditra ao an-danitra hamonjy ilay fiaina mandrakizay. Ils ne seront pas non plus admis à entrer dans le ciel pour la vie éternelle. Matthieu 7:20 no vakiana voalohany. Matthieu chapitre 24 verset 36. Fa ny amin'izany andro zany, fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy malala na dia ny anjelin'ny lanitra aza ary na dia ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany. Quant au jour et à l'heure, personne ne les connaît, pas même les anges du ciel, ni même le Fils. Mon Père seul les connaît. Ary io teny nataon'i Jesosy io dia ho avy tokoa Jesosy eny amin'irao ny lanitra. Selon cette parole de Jésus, Jésus va revenir dans les nuées du ciel. Tsy misy mahafantatra ny fotoana izay isehony eny amin'irao ny lanitra. Personne ne connaît le moment où il apparaîtra dans les nuées du ciel. Tena tampoka be mihitsy io fotoana hiaviany eny amin'irao ny lanitra io. L'avènement de Jésus sera soudain dans les nuées du ciel. Dia araka teny Jesosy ny mety amintsika dia izao. Et selon ce que Jésus a dit, ce qui nous convient, c'est ceci. Mila miomana foana isika. Nous devons toujours nous préparer. Mila miomana amin'ny alalan'ny toetra atao tsara. Nous devons nous préparer à travers de bons comportements. Mila miomana amin'ny alalan'ny toepanahy atao tsara. Nous devons nous préparer à travers de bonnes attitudes. Fa ny olona takizany ihany no ekena hitsena Jesosy eny amin'irao ny lanitra. Car seules ces personnes-là seront admises à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. 7:30 ka hatramin'ny 7:30 indray. Versets 37 à 39. Fa tahaka ny andro Noa dia ho tahaka izany koa ny fiaviany zanak'olona. Fa tahaka tamin'ny andro ny fony tsy mbola toka ny savitrano ka ny hinany sy ny sotry ny olona
ary napakabaty sy namoaka ny ampakariny mandra-piavy ny andro zay nidirany Noa tao amin'ny samy fiara. Ary tsy fantany mandra-piavy ny safidrano zay nandrigana ny olona rehetra dia ho tak'izany ny fiavian'ny zanak'olona. Ce qui est arrivé à l'époque de Noé arrivera de même au retour du Fils de l'homme. En effet, dans les jours précédant le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé est entré dans l'arche. Ils ne se sont doutés de rien jusqu'à ce que le déluge vienne et les emporte tous. Il en ira de même au retour du Fils de l'homme. Selon ce qui est écrit, au jour de Noé, personne ne s'est préparé à entrer dans l'arche. Mais ils ont continué leur vie quotidienne. Ce qui avait l'habitude de boire continuait à boire. Ce qui avait l'habitude de vivre dans le péché vivait encore ainsi. Ce qui vivait dans l'idolâtrie continuait à vivre ainsi. Ils ont continué leur vie quotidienne. Cela leur était égal d'entrer dans l'arche de Noé. Même si Noé disait que le déluge allait arriver, ils s'en fichaient. Et Jésus a dit que c'est ce qui va arriver quand il va revenir dans les nuées du ciel. Même si on l'a déjà annoncé plusieurs fois que Jésus va arriver soudainement, les hommes s'en fichent. Les païens ferment leurs oreilles concernant le retour de Jésus et ils pensent que ce sont des légendes. Mais ce qui est vraiment malheureux, c'est les chrétiens qui ne se sont pas préparés à aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Et ils vivent encore dans la vie de péché qui n'est pas conforme à la volonté de Dieu. Ils vont le regretter. Ces chrétiens vont le regretter. Parce que le Seigneur Jésus ne va pas accepter qu'ils aillent à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Nous allons lire le verset 40 et 41. Ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avela. Ary isy roa vavy manodina ny fikosoam-bary, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avela. Alors, deux hommes seront dans un champ, l'un sera pris et l'autre laissé. Deux femmes moudront à la meule, l'une sera prise et l'autre laissée. Tena mampieritreritra be mihitsy io teny nambaran'i Jesosy io. Cette parole de Jésus nous fait vraiment réfléchir. Misy roa lahy ho Jesosy any anaty ala, ny anankiray ho raisina fa ny anankiray ho avela. Il y aura deux hommes dans le champ, dit Jésus, l'un sera enlevé et l'autre laissé. Misy roa vavy mitoto vary, ny anankiray ho raisina, ny anankiray ho avela. Il y aura deux femmes qui moudront à la meule, l'une sera enlevée et l'autre laissée. Ary manamafy an'izany teny nataon'i Jesosy zany ny fanoarana zay nataony makasy an'ilay virgine folo. Et la parabole concernant les 10 vierges renforce cette parole de Jésus. Araka ny volazan'i Jesosy dia nifidy virgine folo na tovavy folo madio ny mpapakatra. Selon la parole de Dieu, le marié a choisi 10 vierges ou 10 jeunes filles. Reo tovavy
no fidianareo dia no fidiana mba hiaraka hiditra mipapakatra hamonjy an'ilay lanonana. Ces 10 jeunes femmes ont été choisies pour entrer avec le marié dans la salle des noces. Matoa no fidianareo tovavy miisa 10 reo satria hita ilay mpapakatra hoe mendrika an'izany ry zareo. Et le marié a vu qu'elles étaient dignes de cela. Dia nandrasina ilay mpapakatra tsy tonga. Et on a attendu le marié, il n'est Là. pas arrivé. Lasa ny andro, lasa ny fotoana, tsy tonga ilay mpapakatra. Les jours sont passés, le temps a passé, le marié n'est pas arrivé. Kanefa na dia zany azy, Et malgré cela, nisy tamin'ireo tovavy miisa 10 reo no azo lazaina hoe tovavy endry. parmi les 10 jeunes femmes, il y avait des femmes qui étaient sages. Na dia tsy tonga tamin'ny fotoana izay tokony atokavana ry mpapakatra, ry zareo kosa dia niomana teny foana. Même si le marié n'est pas arrivé au temps attendu, elles se sont toujours préparées. Niomana teny foana ry zareo. Elles se sont toujours préparées. Mikarakara ny solika hatrany hatrany ry zareo. Elles ont toujours préparé l'huile. Fa ny anankidimy kosa Mais 5 d'entre elles, izay lazain'ny baiboly hoe tovavy adala. qualifiées de folles selon la Bible, Tsy mba niomana reto tovavy natsoina hoe adala ireto. ces femmes qui étaient qualifiées de folles ne se sont pas préparées. Tany am-boalohany ihany ry zareo no niomana. Elles se sont préparées seulement au début. Fa rehefa tsy tonga tamin'ny fotoana izay tokony natokava ilay mpapakatra dia hoy baiboly hoe nanomboka natory ry zareo. Mais quand le marié n'est pas arrivé au temps attendu, la Tena Bible natory dit mihitsy ry zareo. qu'elles s'assoupirent. Elles s'assoupirent vraiment. Tsy nahoany ny solika tao aminy hoe efa lany. Elles s'en fichaient qu'il n'y avait plus d'huile. Kanjo tantarany baiboly fa ny mamaton'alina tonga ny mpapakatra. Soudain, la Bible dit qu'au milieu de la nuit, le marié est arrivé. Tena tsy noeritreretiny reto tovavy miisa 10 reto mihitsy hoe ny mamaton'alina no atokavany mpapakatra. Ces 10 jeunes femmes ne s'attendaient pas du tout à ce que le marié arrive au milieu de la nuit. Ry havana malala manaraka ity fotoan-dehibe ity. Bien-aimés qui assistaient à ce grand culte, Tampoka be ny fotoana isehoany Jesosy eny amin'ny raolanitra apakatra atsika. Jésus apparaîtra d'une manière soudaine dans les nuées du ciel pour nous enlever. Tena tampoka be rabaka teny. Ce sera littéralement soudain. Dia reo tovavy miisa 10 izay natsoina hoe endry tsara fiomanana avy hatrany dia tafiditra tao amin'ilay efitrano nanaovana lanonana. Et les 5 jeunes femmes sages étaient entrées dans la salle des noces. Fa ilay tovavy miisa 10 izay nambara kosa hoe adala lasa faikana izy mikarakara ny solika kanjo tara loatra. Mais les 5 jeunes femmes qui étaient folles sont parties pour préparer l'huile, mais c'était trop tard. Ao amin'ny Matthieu 20 dia voalaza hoe nandondona reto tovavy miisa 10 adala ireto. Dans Matthieu chapitre 25, il est dit que ces 5 jeunes femmes qui étaient folles ont frappé à la porte. Voniny izahay miaraka amin'ny solika ory zareo. Nous sommes prêtes avec l'huile, dirent-elles. Voay izahay, Ouvrez-nous, voay izahay. ouvrez-nous. Fa zao ny feo endry zareo avy eo. Mais elles ont entendu cette voix. Mialahy amiko ianareo fa tsy fantatra akory ianareo navitaiza navitaiza. Retirez-vous de moi, car je ne vous connais pas. Ry fiangonana manarika zao fotoan-dehibe izao. Chère assemblée qui assistait à ce grand culte, Nosoratan'Andriamanitra zany tantara rehetrarehetra zany Dieu a écrit toutes ces histoires entin'Andriamanitra mananatra antsika. pour nous enseigner Fa misy amintsika pino no ampiakarina fa misy kosa tsy maintsy avela. que parmi les chrétiens, il y en a qui seront enlevés et d'autres seront laissés. Ary tena mampieritreritra ilay fanoarana nataon'i Jesosy a. Et ces paraboles de Jésus nous fait vraiment réfléchir. Satria ndray ekena hiakatra, ndray ajanona. Parce que l'un sera admis pour monter et l'autre sera laissé. Ny 10 ny ekena hiditra ho amin'ilay lanonam-panambadiana fa ny 10 kosa najanona. Les 5 seront admis à entrer dans la salle des noces, mais les 5 autres seront laissés. Mety hitranga ve hoe ny atsasakitsika reto ihany no ekena hitsenina Jesosy eny amin'ny raolanitra. Est-ce que cela pourrait se passer que seule la moitié d'entre nous seront admis à entrer Fa dans ny les nuées du atsasakitsika ciel, kosa dia ho avela. mais la moitié sera laissée?
raha ny faniriako ry fiangonana toka eto Mon souhait, chère assemblée qui est ici, ary vavaka ataoko ho anareo mandrakariva et c'est la prière que je fais toujours pour ary vous, fototra matoka tena mitoroteny aminareo et c'est la base de mes prédications, ny faniriako itsika rehetra amin'ny fotoana evian'i Jesosy dia hitsehana azy eny amin'ireo ny lanitra. je souhaite que nous tous, à l'avènement de Jésus, nous allons aller à sa rencontre dans les nuées du ciel. Noho izany mila miomana dian'izao isika C'est pourquoi nous devons nous préparer dès maintenant. ka hoy hoe nosoratana izany tantara izany ilazana amintsika fa tsy ny kristianina rehetra tsy ny olon'Andriamanitra rehetra no ekena hitsehana Jesosy eny amin'ireo ny lanitra. Ces histoires sont écrites pour dire que ce ne sont pas tous les chrétiens, ce n'est pas tout le peuple de Dieu qui sera admis à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Ary tsy ny kristianina rehetra ihany koa na ny olon'Andriamanitra rehetra no ekena hiditra ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay. Et ce ne sont pas tous les chrétiens ou tout le peuple de Dieu qui seront admis à la vie éternelle. Mazava ny voasoratra Ce qui est écrit est clair. fa izay tsara fiomanana ihany no eken'Andriamanitra hitsehanan Jesosy. Que seuls ceux qui se sont bien préparés seront admis à aller à la rencontre de Jésus. Mitovy amin'izany ihany koa izay tsara fiomanana ihany no ekena hiditra ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay. De même, ceux qui se sont bien préparés seront admis à entrer dans le ciel pour la vie éternelle. Raiso ho anatra ho antsika ny tantara nisy tamin'ny andro Noa. Recevez comme une leçon l'histoire de Noé. Noa sy ny ankonany dia tsara fiomanana satria nino ny teny nataon'Andriamanitra ry zareo. Noé et toute sa famille se sont bien préparés parce qu'ils ont cru la parole de Dieu. Noho izany rehefa tokany ny safidrano dia ry zareo reo ihany no ny ekena niditra tao anaty samy fiara. Et quand le déluge est arrivé, eux seuls étaient admis à entrer dans l'arche de Noé. Fa ny rehetra kosa dia niara-ny fahafatesana tamin'ny alalany safidrano. Mais les autres périrent sous le déluge. Raiso fananarana ho antsika ihany koa ny tantaran'ireo virjina miisa 10. Considérez également comme une leçon la parabole des 10 vierges. Ny diny tamin'izy ireo ihany no tsara fiomanana ka dia tafiditra somatsara nakao amin'ilay lanona mpanambadiana. Seules 5 d'entre elles se sont bien préparées et ont pu entrer dans la salle des noces. Fa ny dimy hafa kosa na dia olom-boafidy ary ry zareo dia no lavina tanteraka. Mais les 5 autres, même si elles étaient aussi choisies, elles ont été refusées. Atao fananarana ho antsika daholo zany rehetra eto zany. Que tout cela soit une leçon pour nous. Mazava ihany koa ny voasoratra fa izay manana toetra sy toe-panahy tsara ihany no ekena hitsehana Jesosy eny amin'ireo ny lanitra. Ce qui est écrit est clair, que ceux qui ont de bons caractères et bons comportements seuls pourront aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Mazava ihany koa ny voasoratra araky ny fampianaran'i Paoly apôstôly fa izay mitoetra tsara ihany no ekena hitsehana Jesosy eny amin'ireo ny lanitra. C'est aussi clair, selon ce que l'apôtre Paul a dit, que ceux qui restent fermes pourraient aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Andovaka itsika ny Tesaloniana voalohany toko faefatra andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fafito ambin'ny folo. Lisons 1 Thessaloniciens chapitre 4 versets 15 à 17. Toy izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Fa izao no lazanay aminareo amin'ny teny tompo. Isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny tompo dia tsy mba hialoha izay efa loto-maritra akory. Fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra ny fiantsoana sy ny fianiarakanjely ary ny toropetra'Andriamanitra. Ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akariny hiaraka aminy hoena mirahona hoena mirahona hitsehanan'ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika. Voici ce que nous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous, les vivants, restés pour le retour du Seigneur, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts. En effet, le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et ceux qui sont morts en Christ ressusciteront d'abord. Ensuite, nous qui serons encore en vie, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur.
averiko rehefa mazava be mihitsy ny voasoratra Je répète encore que ce qui est écrit est bien sy clair. izay rehetra milaza azy olon'Andriamanitra dia ekena hitsena Jesosy eny amin'ireo lanitra avokoa. Ceux qui se disent être le peuple de Dieu ne seront pas tous admis à aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel. Faraka ny voalaza amin'ny 120 fa isika izay velona ka mbola mitoetra tsara ao amin'ny Jesosy no akarina mba hitsena Jesosy eny amin'ny habakabaka. Il est écrit au verset 17 que nous qui serons encore en vie, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Mazava ihany koa ny voalazan'i Jesosy Kristy. Ce que Jésus-Christ a dit est clair. Lay voalaza ao Matthieu 7:20. Ce qui est écrit dans Matthieu chapitre 7, Fa verset izay manao 21. sitrapon'Andriamanitra rainy ihany no ekena hita ao an-danitra ho ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Que seuls ceux qui font la volonté de son Père céleste seront admis à aller dans la vie éternelle. Maro aminareo no hiteny amiko Jesosy hoe tompoko ekeny tomponao ao fa saiky tsy ekena hita ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay ianao. Beaucoup d'entre vous me diront, dit Jésus, Seigneur, Seigneur, certes, je suis votre Seigneur, mais vous ne serez pas admis à entrer dans la vie éternelle. Satria manao aho hoe tompoka ianareo kanefa ny sitrapony raiko izay ny an-danitra tsy ao anareo tsy rarahinareo. Parce que vous dites Seigneur, Seigneur, alors que vous n'accomplissez pas la volonté de mon Père céleste. Atao avetsika vakina ilay Korintiana 2:10-15. Nous allons relire 1 Corinthiens chapitre 10, versets 1 à 5. Toy izao no voalaza amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Fa tsy tiako tsy fantatrareo rahalahy fa ny razantsika rehetra dia tambany rahona ary izy rehetra namaky ny ranomasina. 2 Ary izy rehetra dia natao batisa ho amin'ny sesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina. 3 Ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray ihany. 4 Ary izy rehetra nisotro ny fisotrom-panahy iray ihany fa nisotro tamin'ny vatolampy-fanahy zay nanaraka azy izy ary Kristy zany vatolampy zany hatreo aloha vakitsika. 1 Corinthiens chapitre 10, versets 1 à 5. Frères et sœurs, je ne veux pas vous laisser ignorer que nos ancêtres ont tous été sous la nuée et qu'ils ont tous passé à travers la mer. Ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Ils ont tous mangé la même nourriture spirituelle et ils ont tous bu la même boisson spirituelle. En Mazava effet, be mihitsy voalaza hoe izy rehetra dia tambany rahona ary izy rehetra namaky ny ranomasina mena. ce qui est écrit est clair, qu'ils étaient tous sous la nuée et ils ont tous traversé la mer. Izy rehetra ihany koa hoy ny Baiboly dia natao batisa ho amin'ny sesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina. La Bible dit que tous ont aussi été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Ary mbola izy rehetra ihany koa dia niaraka nihinana ny fihinam-panahy iray ihany. Et tous ont encore mangé la même nourriture spirituelle. Ary mbola izy rehetra ihany koa dia nisotro ny fisotrom-panahy iray ihany. Et ils ont encore tous bu la même boisson spirituelle. Mitovy be izao ny fitantanana sy ny fitondran'Andriamanitra azy ireo. Dieu les a conduits de la même manière. Kanefa voalaza amin'ny 15. Mais il écrit au verset 5 Fa ny akabiazany dia tsy sitrak'Andriamanitra fanarigana tany anefitra. que la plupart d'entre eux n'ont pas été approuvés par Dieu puisqu'ils sont morts dans le désert. Mpanompon'Andriamanitra ray ihany no miakady rehanareo fiangonana refy eto Androndrakely. C'est un même serviteur de Dieu qui encadre l'église Réfi Androndrakely. Toroteny sy fampianarana mitovy no omenantsika tsiraray avy zay manarika fotoana eto. Nous avons tous la même prédication et la même leçon pour nous tous qui sommes ici. Ary ny vavaka izay ataoko amampanompon'Andriamanitra any amin'ny vady dia tsy ho an'ny olona tokana na ho an'ny olona roa fa ho antsika rehetra. Et la prière que je fais en tant que serviteur de Dieu, moi et mon épouse, ce n'est pas pour une seule personne, mais pour vous tous qui êtes ici. Kanefa possible zay nahazo zany Israely no ahazo antsika ihany koa. Et pourtant, c'est possible que ce qui est arrivé aux Israélites nous arrivera aussi.
ny sasany amintsika dia ho akasitran'andriamanitra tokoa Certains d'entre nous seront bien approuvés par Dieu ary hoeken'andriamanitra hitsaina jesosy eny amin'irao ny lanitra et seront admis à aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ary ciel hoeken'andriamanitra ihany koa niditra ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay et seront admis à entrer dans le ciel pour la vie éternelle. ny sasany amintsika dia ho tafita ho amin'izany nambarako izany Certains d'entre nous réussiront à entrer fa dans ny cet sasany endroit. kosa dia possible ho tavela Mais certains pourront être laissés. no izany ajarantsika ny mamantatra ny fiainantsika hoe manao ahoana ny toetrako sy ny toe-panaiko Alors, c'est à nous d'observer notre vie, comment sont mes attitudes et mes comportements. anisan'ny sitrapon'andriamanitra natao iainantsika fiangonana mantsy dia ity Parmi la volonté de Dieu que Dieu veut que nous vivons, lay sitrapon'andriamanitra dradradradrainy jesosy hoe aoka andearaka sitrapony raiko ianareo c'est la parole de Dieu dont Jésus a parlé que vous devez agir selon la volonté de mon Père. ny sitrapon'andriamanitra amin'ny maha-kristianantsika dia tsy tokony anota intsony La volonté de Dieu en tant que chrétiens, c'est que nous ne devons plus pécher. tsy tokony anota intsony Nous ne devons plus pécher. efa nety jesosy ny fahotantsika tompoko Jésus a déjà porté nos péchés. efa nalevina tamintsika natao batisa ny fahotantsika rehetra Nos péchés ont déjà été ensevelis quand nous avons été baptisés. no zany ny sitrapon'andriamanitra natao ianantsika isika tsy manota mandra-piava jesosy eny amin'irao ny lanitra Ainsi, la volonté de Dieu, c'est que nous ne péchons plus jusqu'au retour de Jésus dans les nuées du ciel. ny sitrapon'andriamanitra ihany koa isika manana fo madio isan'andro san'andro La volonté de Dieu, c'est que nous ayons également un cœur pur chaque jour. efa nilaza jesosy fa amin'izao vaninandro faran'izao dia isy fanafitohinana Jésus a déjà dit que dans les derniers jours, il y aura des offenses. isy fanafitohinana Il y aura des offenses. ary ny olona nafitohana anao tsy izy akory fa mety ny rahavavinao na ny rahalanao atao am-piangonana ihany Et celui qui va t'offenser n'est autre que ton frère ou ta sœur dans l'église. tsy resany antsony ny fanafitohinana any ivelany any am-toeram-piasana On ne parle plus des offenses ailleurs ou dans le lieu de travail. tsy maintsy ho toka fanafitohinana ho jesosy Jésus a dit qu'il y aura des pierres d'achoppement. fa na dia misy ary ny fanafitohinana mba hahafahanao mitsena jesosy any amin'irao ny lanitra dia mila diovina foana ny fo Et malgré cela, pour que tu puisses aller à la rencontre de Jésus dans les nuées du ciel, tu dois toujours purifier ton cœur. fa izany ny sitrapon'andriamanitra natao iainantsika olon'andriamanitra rehetra Car c'est la volonté de Dieu que nous devons vivre en tant que peuple de Dieu. mazava ny teny nataony jesosy hoe sambatra ny madio am-po fa izy no ahitan'i jesosy La parole de Jésus est claire. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Jésus. ka raha nisan'ny olo tsy madio am-po zany ianao dia mazava ho azy tsy edikevitra fa tsy ahitan'andriamanitra zany ianao Donc, si tu n'as pas le cœur pur, c'est clair et c'est sans débat, tu ne verras pas Dieu. tsy azo amboamboarina io hoe raha ninge tena fotra fanafitohinana ny foko e Tu ne peux pas te justifier et dire que c'est à cause de cette personne que j'ai le cœur impur. tsy afaka manamartena ianao hoe raha ninge ny fotra zao zavatra ratsy nataoko zao e Tu ne peux pas te justifier et dire que c'est à cause de telle personne. que tsy j'ai maintsy commis toka ny ceci. fanafitohinana ho jesosy Il y aura toujours des offenses. dit fa Jésus. sambatra ny madio am-po fa izy no hitsenan'i jesosy eny amin'irao ny lanitra Mais heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils rencontreront Jésus dans les nuées du engany ka ho ciel. araka izany avokoantsika rehetra Que nous puissions tous être. andao hiteka mafan'andriamanitra isika Acclamons fort le Seigneur. andao hiteka mafan'andriamanitra isika Acclamons fort le Seigneur. atao mafy ny tehaka ao Acclamons plus fort. ny sitrapon'andriamanitra ihany koa dia izao La volonté de Dieu, c'est aussi ceci. ianao manaiky an'andriamanitra sy ny teniny C'est que tu obéis à Dieu et à sa parole. mba fantatra moa ny fototra natokany adama sy eva niara-ny ozina Sais-tu pourquoi Adam et Ève ont été maudits? fototra natokany adama sy eva tafasaraka tamin'andriamanitra Pourquoi ils ont été séparés de Dieu? satria tsy nanaiky an'andriamanitra intsony ry zareo Parce qu'ils n'ont plus obéi à Dieu, fa ny teny devoliny ray no nekeny mais ils ont obéi à la parole du diable. ka mila mitandrina be mihitsy isika fiangonana Donc nous devons être très vigilants, satria amin'izao vaninandro faran'izao parce que dans ces derniers jours, dia tsy mitsahatra manolotsaina ny olon'andriamanitra ny devoly
Le diable donne toujours des conseils au peuple ary de Dieu miezaka mandresy lahatra antsika ry zareo et ils essaient de nous convaincre. fa ny hevitra arosony amintsika no tena marina. Ils disent que ce qu'ils nous donnent, c'est la vérité. Ary zany no antony matoka ny olon'Andriamanitra maro mirorosaina manoloana ny teny ataon'Andriamanitra. Et c'est pourquoi beaucoup de personnes parmi le peuple de Dieu doutent de la parole de Dieu. Tsy mety manana finoana ny teny nataon'Andriamanitra izy. Ils n'ont pas la foi en la parole de Dieu. Kanefa sitrapon'Andriamanitra ianao resy lahatra ny fisiny. Et pourtant, la volonté de Dieu, c'est que tu aies la foi en son existence. Ianao resy lahatra ny amin'ny teny alokin'ny vavan'Andriamanitra. C'est que tu sois convaincu de la parole qui sort de la bouche de Ka Dieu. na dia tsy hifanaraka amin'ny saina maneriteritra ao ary le teny dia ikenao sy ankatoavinao. Et que même si ces paroles ne sont pas conformes à tes propres pensées, tu obéis et tu mets en pratique. Sy antoana ny daholo zany ambarako aminareo zany. Ce sont des exemples que je vous donne. Fa ho famararako ny afatra dia eno tsara ny voalaza ny boky ny Apokalipsy. Pour terminer ce message, soyez attentifs à ce qui est écrit dans le livre d'Apocalypse. Ho avy ny fotoana tsy maintsy hiatrika fitsaran'Andriamanitra isika. Le jour viendra où nous serons devant le tribunal de Dieu. Tsy misy afaka manda any fitsaran'Andriamanitra io isika. Personne ne peut refuser le jugement de Dieu. Ary aorian'ny fitsarana no andraisan'Andriamanitra fanapa-kevitra fa ianao dia maso miditra ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay na ianao na dia efa olon'Andriamanitra aza dia tsy maintsy alefa any amin'ny fahaverizana. Et après le jugement, il y aura le verdict. Dieu va décider si tu pourras entrer dans la vie éternelle ou si tu iras à la perdition éternelle. Andaovaka itsika ny Apokalipsy toko faharoapolo manompa amin'ny andininy faraika ambin'ny folo. Nous allons lire Apocalypse chapitre 1, versets 11 à 15. Toy izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Ary hitako fa endro ny seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny. Ny tany sy ny lanitra nandositra ny tavany ka tsy nisy ny toerany intsony. Ary nahita ny maty aho na ny lehibe na ny kely nitsangana teo anoloany seza fiandrianana. Ary no velarina boky. Ary nisy boky iray koa no velarina dia ny boky fiainana izany. Ary ny maty dia notsaraina araka izay zavatra voasoratra teo amin'ny boky araka ny asany. Ary ny ranomasina dia namoaka amin'ny maty ao anatiny. Ary ny fahafatesana sy ny fiainatsita namoaka amin'ny maty ao aminy dia samy notsaraina araka ny asany izy. Ary ny fahafatesana sy ny fiainatsita dia natsipy tany amin'ny fariafo. Zany ny fahafatesana faharoa dia ny fariafo. Andimy fa dimy ambin'ny folo. Ary raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo izy. Apocalypse chapitre 11. Je vis alors un grand tremblement et celui qui était assis. La terre et le ciel s'enfuirent loin de lui et l'on ne trouva plus de place pour eux. Je vis les morts, les grands et les petits, debout devant le trône. Des livres furent ouverts. Un autre livre fut aussi ouvert, le livre de vie. Les morts furent jugés conformément à leurs œuvres, d'après ce qui était écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qu'elle contenait. La mort et le séjour des morts rendirent aussi leurs morts, et chacun fut jugé conformément à sa manière d'agir. Puis, la mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. L'étang de feu, c'est la seconde mort. Tous ceux qui ne furent pas trouvés inscrits dans le livre de vie furent jetés dans l'étang de feu. Tsy maintsy manarika fitsaran'Andriamanitra avokoa ny olombelona rehetra na iza na izy. Tout le monde doit comparaître devant le jugement de Dieu. Ary amin'ny andro hitsaran'Andriamanitra ny olona dia mamoaka boky Andriamanitra. Et quand Dieu va juger le monde, il va faire sortir un livre. Misy boky firaketana soratra zavatra rehetra nataon'ny olona na tsara na ratsy. Il y aura un livre où sont inscrits tous nos œuvres, que ce soit en bien ou en mal. Aoka fantatsika rehetra fa io zavatra nataontsika io dia voasoratra eo bokin'Andriamanitra avokoa. Sachant tous que tout ce que nous avons fait sont écrits dans le livre de Dieu. Nanao tsara ianao voasoratra eo bokin'Andriamanitra avokoa. Tu as fait le bien, c'est écrit dans le livre de Dieu. Fa raha sanatrika na vita nanao zavatra ratsy ianao dia voasoratra eo bokin'Andriamanitra avokoa.
Et si jamais tu as commis le mal, c'est aussi écrit dans le livre de Dieu. Ary amin'ny fotoana hitsarana antsika olombelona dia sokafana izany boky izany. Et quand Dieu va juger le monde, il va ouvrir ce livre Mba ilazana amintsika hoe inona avy ny zavatra nataontsika. pour nous dire qu'est-ce que nous avons accompli. Dia rehefa voavaky izany boky izany dia misy boky anankiray ihany koa. Et après la lecture de ces livres, il y a encore un autre livre. Ny anaran'ny boky dia hoe bokin'ny fiainana. C'est le livre de vie. Voarakitra an-tsoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana io avokoa ireo olona metrika no ampidirina ao an-danitra hamonjy ilay fiainana mandrakizay. C'est écrit dans ce livre de vie le nom de toutes les personnes qui sont dignes d'entrer dans le ciel, dans la vie éternelle. Ka rehefa manarika fitsaran'Andriamanitra ianao Et quand tu comparaîtras devant le jugement de Dieu, dia ankoatran'ny fizahanan'ilay boky anankiray mirakitra ny zavatra rehetra nataontsika na tsara na ratsy, à part le livre où il y a tous nos œuvres en bien ou en mal, dia sokafana ihany koa ny boky anankiray ilay antsoina hoe boky fiainana. l'autre livre sera aussi ouvert, le livre de vie. Ka raha ohatra tsy hita voasoratra ao anatin'ny boky fiainana io ny anaranao, Et si jamais ton nom n'est pas écrit dans le livre de vie, na dia efa olon'Andriamanitra hatramin'ny ela azy ianao, même si tu es déjà un homme ou une femme de Dieu depuis dia tsy longtemps, maintsy atsipy any amin'ny fahaverezana mandrakizay. tu seras jeté dans la perdition éternelle. Andao verina vakina lay andiny fa dia mambe folo. Nous allons relire Ary raha misy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo izy. tous ceux qui ne pas trouvés inscrits dans le livre de vie furent jetés dans l'étang de feu. Ny tompany hamindra fo amintsika rehetra. Que le Seigneur nous fasse grâce. Noho izany indrindra, Pour cela, fantary ny mombanao, sache ce qui te concerne. fantary ny toetranao, Sache quel est ton caractère. fantary ny toe-panahinao, Sache quelles sont tes attitudes. fantary avokoa ny mahakasika anao rehetra. Considère tout ce qui te concerne. Ary bebao sifonao amin'Andriamanitra raha mahatsapa-teny anao hoe ratsy toetra na ratsy toe-panahy. Et repens-toi devant Dieu si tu sais que tu as eu de mauvais caractères ou de Ary mauvais manomboka comportements. ampiatra androany ity aoko tsara fiomanana ianao. Et dorénavant, prépare-toi bien. Ary raha tsy mbola toka androany Jesosy dia aoka hiomana foana ianao. Et même si Jésus ne revient pas encore aujourd'hui, prépare-toi toujours. Eny, na dia tsy toka raha-pietso aza izy dia aoka hiomana foana ianao. Oui, même s'il ne revient pas encore demain, prépare-toi toujours. Eny, na dia mbola misy fotoana maromaro azy vao toka Jesosy aoka hiomana foana ianao. Oui, même si Jésus revient encore après quelques années, prépare-toi toujours. Na aiza n'aiza misy anao aoka hitoetra ho matahotra an'Andriamanitra ianao. Où que tu sois, crains toujours Dieu. Ny voninahitra ny eo an'Andriamanitra. Que la gloire revienne à Andao Dieu. antsika rehetra hivavaka amin'izao fotoana izao. Nous allons maintenant prier. Mitsaka any amin'ny toerana misy anao. Lève-toi. Mivavay ianao araka ilay hafatra nomena antsika rehetra teo. Prie selon le message que nous avons reçu. Asandrato avy ny feonao. Élève ta voix. Anarika latabatra tompontsika rehefa avy eo. Nous allons assister à la Sainte Seine tout à l'heure. Mba tsy ho sanatria ka hoe mihinana sy misotro fanamelona ianao no ny toetranao sy toe-panahinao ratsy kanefa tsy bepanao. Pour que tu ne boives pas et que tu ne manges pas des malédictions pour toi, repens-toi. Iandry ny fiaviany Jesosy ihany koa isika. Nous attendons l'avènement de Jésus. Sao sanatria ka anisan'ireo olona lavina ianao. Ne sois pas parmi ceux qui ne seront pas admis. Satria ratsy ny toetranao sy toe-panahinao kanefa ianao tsy mibebaka. Si jamais tu as un mauvais comportement et que tu ne t'es pas repenti, Andao hivavaka tsika rehetra. prions tous. Asandrato avy ny fianao. Élève ta voix. Raha sitraka ao atsaka nombony tanana dia hivavaka miaraka isika. Si tu veux bien, lève ta main, nous allons prier ensemble. Andao hivavaka azy. Nous allons prier. Toy izy mivavaka. Toy izy mivavaka. Toy izy mivavaka ho antsika rehetra toka eto. Dia ho anareo izay zara fandraisana tonga dia maka toerana ety anoloana. Samy manao mandin-teny. Samy manao vavaka fifonana. Raha ohatra ka ratsy ny toetranao na ratsy ny toe-panahinao. Que chacun maintenant demande la repentance devant notre Dieu.
raiso zava-dehibe ao antsika ty andro androany ity. Que chacun considère ce moment comme exceptionnel pour nous devant Dieu. Matoky fa tianao Andriamanitra. Aie confiance que l'amour de Dieu surpasse toute chose. Volona melany eloko rehetra izy. Que Dieu est prêt à te pardonner. Ary ny sitrapony Andriamanitra dia ny amelanao hitsenan Jesosy eny amin'ny rao lanitra. Et que la volonté de Dieu pour toi, c'est ce que un jour tu iras aussi aller à la rencontre de Sy ny Jésus. ampiditranao ao an-danitra ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Et que tu hérites aussi de la vie éternelle. Toy izy ny vavakantsika rehetra. Continue ta prière. Toy izy ny vavakantsika. Continue encore à prier. Hozaraina eny amintsika zany zao a ny fandraisana amin'izao ora izao. Nous allons maintenant participer au repas du Seigneur. Rehefa eny am-pialantanana aloha ny mofo sy ny divay dia tazomy aloha miandry ny toromarika avety anoloana. Lorsque tu recevras le pain et la coupe entre tes mains, attends d'abord d'avoir des instructions. Andeontsika hiaraka hanao hira anankiray maniry mafy ao. Nous allons faire cette louange ensemble maintenant. So tu
fototry ny azo zay nijalianao no hitoerako. Rehefa nandray ny mofo Jesosy, Lorsque Jésus prit le pain, dia nisaotra ny rainy izy. il rendit grâce au Père. Avy eo nomeny mpianatra ilay mofo. Il partagea le pain à ses disciples. Ano ity ho Jesosy, ity no tenako, zao no ataovy fahatsiarovanahy. Prenez, ceci est mon corps. Faites ceci en souvenir de moi. Raha mihinana ity mofo ity ianareo mihinana ny tenako dia manambara ny amin'ny fahafatesako. Lorsque vous prenez ce pain, lorsque vous mangez mon corps, vous annoncez ma mort, dit le Seigneur. Misaotra anao Andriamanitra ranay io. Nous te remercions, notre Dieu. Tena tia anay ianao. Notre Père, tu nous aimes vraiment. Efa nitondra ny fahotanay teo ambony azy fijaliana Jesosy. Car Jésus-Christ a porté quoi? Efa nokapohana ho fanasitranana anay izy. Car Jésus a été blessé pour notre pardon. Misaotra Andriamanitra raha io. Nous te remercions, notre Dieu. Ho annay ny mofo fiainantananay. Nous prenons ce pain entre nos mains. Fa iny ny tenanao Jesosy. Car ceci est ton corps, Jésus. Misaotra Tompo. Merci, Seigneur. Amin'ny anaran'i Jesosy, any ny mofo fiainantananao, fa iny no tenan Jesosy. Au nom de Jésus-Christ, prenez ce pain entre vous. C'est le corps de Jésus. Dia nandray ny kapoaka misy ny divay an'io Jesosy. Et Jésus prit la coupe remplie de vin. Nisaotra ny rany an'io izy tamin'izany. Il rendit grâce à son Père. Rehefa vita zany dia nomeny ny mpianatra ilay divay. Il partagea la coupe remplie de vin à ses disciples. Hoy izy sotroinareo ity fa ty no rako zay alatsaka ho famonjena ty zao tontolo zao ity. Et Jésus leur dit, buvez ceci, ceci est mon sang pour la paix et pour le monde. Andriamanitra, Notre Dieu, tia anay ianao. tu nous aimes. Efa nalatsaka ny rano Jesosy. Le sang de Jésus a été versé Famonjena ny fanahinay. pour le salut de nos âmes, Famelana ny elokay. pour le pardon de nos péchés Ho fampihavanana anay aminao Andriamanitra ray. et pour la paix avec toi, notre Dieu. Ankehitriny no sotroina izany. Nous allons prendre ce Fa vin, izany no ranao Jesosy io. car cela est le sang de Jésus. Ko amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom de Sotroiny Jésus. divaina tananao. Prenez cette coupe, buvez le vin, Fa iny no rano Jesosy. car c'est le sang de Jésus. Misaotra Andriamanitra ray malala. Nous te remercions, notre Dieu. Tia anay ianao. Tu nous aimes réellement. Misaotra ray io. Merci, Père. Amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom de Jésus-Christ. Amin'ny anaran'i Au Jesosy. nom de Jésus-Christ, Misaotra Tompo. te remercions. Maniry mafia ao ry Jesu ialokeo ambany azo fijaliana. Si misy toera gafaresai tena mamikio iazo fijaliana no fiarovana.
Samiary maka toerantsika isika rehetra. Dia eno tsara zao filazana anetanako antsika rehetra izao. Anovavaka tsika rehefa avy eo na dia efa mandeha be aza ny fotoana. Anovavaka isika ho an'ilay fotoan-dehibe izay ataontsika etsy amin'ny kianjabe Madarella amin'ny asabotsy ho avy izao amin'ny roa sasany sy ny alahady herinandroany amin'ny roa sy sasany. Tena fotoan-dehibe mihitsy io ary anetanako antsika rehetra mba tsy ho ataontsika manjavatra na ataontsika tsirambona. Tsika rehetra mihitsy zany no asaina 100% tsika no asaina ho tonga amin'ny sabotsy ho avy izao sy amin'ny alahady ho avy izao. Makasy ny asabotsy fotoana tsy dia mahazatra antsika loatra izy io hoe asabotsy dia no fotoan-dehibe isika. Ankoatran'izany ny asabotsy dia fotoana hikarakarantsika ny tokantrano anomanantsika ny herinandro manaraka. Fa amin'ny ondry mandeha io kosa dia angatahana amin'ny anaran'i Jesosy sika rehetra mba ho tonga hamonjy any fotoan-dehibe izay atomboka sabotsy amin'ny roa sy sasany io. Ary tokava alobe mihitsy ianao dia ireo olona izay nometsika fanasana, nometsika filaheritra zany dia apatsahivitsika mba ho tonga ao ny asabotsy dia ho tonga ihany koa ny alahady. Tsika pino tsy mitondra ilay filaheritra akory tsika, tsy mitondra an'iny fa omentsika vahiny sy ny olona saintsika ny filaheritra na ny fanasana. Dia zao no ampairezoko atsika. Mino aho engane ka ho araka izany tena ambarako izany tanteraka. Misy ireo zavatra tsy azonao tsy nomen'Andriamanitra anao tato anaty izao rindrina efatra izao, fa possible kosa omen'Andriamanitra anao ary ho azonao eny Akalamanjana amin'ny asabotsy ho avy io sy amin'ny alahady ho avy io. Asa mino izay lazaiko ve ianareo? Tena mino izay lazaiko ve ianareo? Andao hiteka mafy an'Andriamanitra isika. Halleluja. Dia ilazao daholo ny olona marary rehetra mba ho avy. Ianao nge fa ampijoro vavolo izy fijoro vavolombelona ho tantaraiko aminareo ity tokony aseho an-tsary mola izy fa tsy voaseho an-tsary, tsy voahomana fa audio no andresantsika azy. Eno tsara l'izy Ianareo tsara sakorotana le fety eo. Somary korotana kely iny lehilahy zay ngeza be ny kibony satria nisy kista, nisy fibroma tao aminy tany ambatona zakany sy olona tantara. Dia tao anatin'ny toriteny lehibe nataoko tany no nasan'Andriamanitra an'io lehilahy io. Vita ny vavaka tonga dia fisaka ny kibony. Mitehaka daholo ny olona rehetra tamin'izany. Halleluja. Dia aloha indray mbola anaraka fijoro vavolombelona itsika engane ka mba tsy korotana fa le telo fatako amin'ny korotana ihany izy iny. Ty anankiray ty azy aizy izy teo. Aizy teo.
ay enitsika tsara zany matony miteako isikako dia tiary farany a farany ity a io lehilahy io ndray a zay eny teo fa mety somary kasokasoka ihany ny feo a dia narenina sofiny anankiroa tsy naheny mihitsy fa tao anatin'ilay fotoana dehibe zay natao tahaka zay ho ataontsika itsy mikajy madarella dia naheny ny sofiny anankiroa tahaka izany no hitranga amin'ny fotoana dehibe io ka dia tongava ianareo halleloia farangama ty resaka fahagagana amin'ny resaka vahaolana fa tena tsy fanasitrarana fotsiny ny teto androany fa natramy vahaolana aza dia raisina eo ny eo a satria tena miasa jesosy matamodety a avy any mampikony izy tonga anatika ty fankalazana ity nananolana izy satria nisy namaky ny tranony tany mampikony very avokoa ny entana sarobiny tao an-trano ny antso ny tany an-trano hoe modianao fa vaky ny trano dia zao no nataony za tsy andeha ody fa za tsy maintsy manaritra ny fotoana fandravana sakana io hoa jesosy ny voninahitra fa teto tao anatin'ny vavaka zay ny ataony apôtra teo dia ilay mpangalatra namaky ny trano mihitsy ny antso azy tamin'ny telefônina teo hoe mifona aminao za fa voaveriko aby ny entanao rehetra halleloia hitanao fa misy atra tsy apozina mihitsy tena tianao mirakina andriamanitra amintsika rehetra amin'ny fotoana sabotsy io amenna amenna ka dia zay zany fanentanana tompoko ny voninahitra ho an'andriamanitra dia am'roa am'roa fosa am'roa zany fotoana manaraka dia rapitso amin'ny eninora fotoana eto a afantsika manao fotoana dehibe vavaka ho an'ny fotoana sabotsy 13 sy alahady 14 io oka tonga daholo tsika rehetra hoy ao amin'ny sabotsy io dia misy seza nofainao a fa mba iangaviako arivo ihany ny seza nofaina arivo ihany tsy atonantsika rehetra fa mba mitondra lamba hoany ianao ary mba hipetraka mibozaka dia faharoa dia raha mba mety rehefa misy olona mitondra fanasana ainao zany hoe vaovao le olona dia mba asehontsika fandeferana hoe mipetra eto anao fa aloha za hitsangana itsy afa-tsy zay hoe ray aman-dreny be ato amintsika tena mila mipetraka izy satria mety tsy mazaka mitsangana dia zay nga no mentsika seza na mipetraka ambany zay zany ny filazana tompoka dia hivavaka ho an'ny fotoana dehibe io tsika sady amarana fotoana andeontsika hitsangana atsaka ny tananao dia mitodika makany amin'ny kianja madarella dia vavaka ho an'ny fotoana io sika rehetra misotranao zahay andriamanitra ny amin'ny fotoana dehibe zay ho ataonay eo amin'ny kianja madarella ny sabotsy 13 zao sy ny alahady 14 inty aho mpanomponao vonina hiaraka iombonatoko aminao amonjy fanany olona anasitrana olona marary koa dia ho asianao miariary amin'ny hoandrio fa lehibe mifamindramponao ka tsy nipiny tonga eto ihany no ahita voninahitrao ao fa reo olona rehetra nasainay dia hita ny herinao andriamanitra miasa ahita ny fahagaganao ry tompandriamanitra tsy toa omenanao ny dera ny ajary ny voninahitra mandrakizay afafinay eo amin'ny toerana io ny rany Jesosy Kristy misaotra tompo amen
ravy zantsika tompoko aloha biditra le namantsika vao velana